Hiditra ao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena indray kosa raha isika. Nahazo fanohanana avy amin'ilay mpanakanto Perle Noire ny Maki de Madagascar amin'izao fanomanan-tenan'izy ireo amin'ny fiatrehana ny CAN izao. Fanamiana sy kojakoja maro samihafa entina milalao ny taranjan'ny baolina lavalava no natolotra ho an'ny Maki ary io maraina io teny amin'ny kianjan'ny Maki Andohatapenaka. Ao anatin'ny fanomanan-tena tanteraka ny Maki de Madagasikara amin'izao fotoana izao, izay hiainga handrato lalao ara-pirahalahiana atsy amin'ny Nosy La Réunion. Mialoha ny hihazoan'izy ireo ity Nosy ity ary dia tonga nanohana sy nanome fitaovana ilay mpanakanto mpiangaly ny mozika mafana Perle Noire. Fanamiana miisa 30, epaulettes miisa 30 ary kojakoja entina amin'ny lalao maro samihafa no nomen'ny Maki. Mbola naneho ny fahavononany hatrany moa ity mpanakanto ity hanohana ny Maki. Vognona za hanohana ary hitondra Maki nanaovandreo nanaovandreo za ho mamandreo zao marraine de équipe nationale. Je suis fière ary fière koa zay reo nanao za mamandreo. Vognona hanohana ny Maki za jusqu'en farany ary vognona hitondra en tant qu'ambassadrice za rugby Madagascar, vognona hikarakara zegny i rugby eran'i Madagascar jiaby amin'ny resaka ny matériel jiaby sy ny sisa. Ary anaovantsika fisaorana be zegny ty Alofiloko io, rô zio sambany antsika nahazo produit baka amindreo, hitantsika fa très bon qualité ary vognona rô hagnampy amin'ny zavatra maro sisa, les ballons, tout le matériel qu'on veut. Alors déjà c'est une très bonne nouvelle pour nous et angatahana zegny ho lavitra kokoa koa zegny le fiaraha-miasa amin'ny rugby ary magnentana antsika vahoakan'i Madagasikara jiaby zay za Perle Noire androany tonga eto de hiaraka hitsangana hanohana ny joueur antsika. Tsy vao izao no niara-niasa tamin'ny Maki de Madagasikara raha ity mpanakanto ity fa efa talohan'ny taona 2012. Fambiazana hatrany no azon'ny Maki nandrindra ny fiarahana taminy. Santatra am-bavarano ihany izao ho Perle Noire fa manetsa be mbola ho avy. Ny mpanazatra Bertin Rafalimanana kosa dia nanamafy fa efa ao tsara ny Maki de Madagasikara amin'izao fotoana izao. Antenaina hozy izy ny hiatombohan'ny ireo mpanohana maro samihafa ho tonga ety an-kianja toy izao ataon'ny izao mpanakanto izao ho hery ho an'ny Maki ny fanampiana izay omen'izy ireo.